Mitakany tokony ampidirana ao anatin'ny lisitry mpifidy ireo voasoratra anarana tamin'ny fanavaozana isan-taona ny lisim-pifidianana na ny RAL izay nofaranana tamin'ny volana May 2020 ny antokotima omaly dia tonga teny amin'ny fiobeny seny alarbi izy ireo nitondry ho fangatahana io. Fanazavana entin'ny sekretera jeneraly ny antokotima Arina Andriamasinoro. Ireo olona ireo matondro soratra anarana tao anatin'ny RAL io nanana fahavononana izy ny andeha hifidy. Rehefa tonga ny andron'ny fifidianana dia eo izy misafidy na hifidy na tsy hifidy fa fangatahana eto amin'ny seny dia ny hoe anareo ny tompony andraikitra voalohany anatanteraka ny mahazoan'ny olona ny mifidy dia ireo olona ireo tokony tsy ho very soa sady anatina lista fa tokony ho ampidirina ao anatin'ny fifidianana. Fangatahana moa no natao namaly izy hoe mbola décret de gouvernement no ahafahana manatanteraka an'izany dia izay iroso amin'ny fanatanterahana n'izay fangatahana izay. Ny faharoa nytsidika ihany koa izay teto anivon'ny senia ary isaorana azy satria betsaka ny ezaka natao mba hisian'ny mangararo satria dia nijery izay teo hoe ohatrany ahoana marina ny fanaraha-maso ataon'ny senia amin'ireny fanamarinana an'ireo anarana ao anatin'ny fisim-pifidianan'ireo. Misy ny fisy a izay fenona tamin'ny fisy de recensement iny dia marinina atao anatin'ny logiciel ilay izy a izay koa anisan'ny atombianao hoe aloha jerena mihitsy hoe inona amin'ny tena mandeharaky ny tokony ho izy ve ilay izy a izay isaorana manokana ny volonté an-tsenia mampiseho an'izay mangarary izay loatra.